Raha te hanana karatra e-poketra ny mpanjifa dia manantona ny masoivohon'ny paositra malagasy manerana an'i Madagasikara sy eny amin'ny mpaninjara nahazo alalana. Mila manana laharana finday sy adiresy mailaka mandeha sy an'ny tena manokana. Mila mitondra koa kara-panondro sy dika iray mitovy aminy dia taratasy fanamarinam-ponenana latsaky ny iray volana. Betsaka ny azoko ampiasana ny poketra. Tsy voatery manakalo na mitondra ravim-bola intsony rehefa miantsena eny amin'ny boutique. Ity karatra kely ity dia azo ampiasaina amin'ny zavatra maro. Tadidio ary, tsy ny vola taratasy ihany no avin'ny fiainana fa indrindra ihany koa ny vola elektronika izay sady mora no vetivety kokoa. Ny karatra e-poketra dia afaka ampiasaina amin'ny zavatra maro isan-karazany. Afaka isintomana vola eny amin'ny masoivohon'ny paositra malagasy na eny amin'ny mpaninjara nahazo alalana. Afaka isintomana vola koa izy eny amin'ny gab ny banky rehetra ao anatin'ny tambanjotra Visa na eto an-toerana na any ivelany. Afaka andoavana vidin'entana eny amin'ny tambanjotra internet na eto an-toerana na any ivelany ny karatra e-poketra amin'ny maha karatra Visa azy. Ohatra, andoavana vidin'entana any amin'ny toeram-pivarotana isan-karazany, eny amin'ny station service, any amin'ny pharmacie, etsetra etsetra. Dia ny farany, andefasana vola ny karatra e-poketra. Andefasana vola any amin'ny olona efa manana karatra na amin'ny olona tsy mbola manana karatra koa. Mpampianatra ny asako. Lavitra ny toeram-piasako ny toerana andraisako ny karamako. Manahirana mamonjy ny tanàn-dehibe. Miaraka amin'ny poketra, tsy mila mandeha lavitra akory rehefa haka ny karama. Tsy very fotoana, tsy lany hery. Eny amin'ny paositra fotsiny dia vita. Tsy maintsy mandeha vao maraina be alohan'ny mahazatra rehefa hoe haka bourse izay. Mila milahatra ela dia ela. Misy fotoana noana mafy no sady reraka mitsangana. Indraindray aza moa mody maina mihitsy. Ankehitriny efa milamina ny fakana ny bourse. Nohamoraina kokoa izy amin'ny alalan'ity carte e-poketra ity. Tsy mila milahatra intsony, afaka maka ny bourse-ko n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Rehefa tonga ny fotoana fandraisana fisondronono dia tsy maintsy miainga maraina an-trano fa maika hamonjy filaharana. Ny tena nefa antitra sady efa nahazoazo taona. Manampy betsaka ahy amin'izao fahanterako izao ny e-poketra. Tsy mila milahatra be intsony aho rehefa haka vola. Afaka miantsena avy hatrany raha vao azo izany. Karatra kely fotsiny dia afaka tehirizana ny vola rehetra. Visitez le site du marchand. Inscrivez-vous si requis. Consultez la fiche produit. Vérifiez les moyens de paiement si le site accepte la carte Visa. Mettez l'article dans votre panier. Validez votre commande. Payez votre commande. Saisissez le numéro de la carte plus le code CVC en trois chiffres se trouvant au dos de la carte. Choisissez le mode de livraison. Attendez la livraison selon le délai proposé. Ouvrir l'application, cliquez sur le menu dièse recharge dièse, cliquez Recharger avec dièse Crédit Voule dièse. Saisissez le code dans le champ correspondant. Cliquez sur Recharger, Confirmer et Valider. Après validation, vous recevez un SMS de confirmation. Mivoatra izao tontolo izao ary mihazakazaka manaraka izay koa ny fivoaran'ny teknolojia. Ny Paositra Malagasy koa dia fantatsika fa tsy mitsahatra mivoatra amin'izao fotoana izao. Ndao ary tsika hiala hivoatra, hiara-piasa ity carte e-poketra ity a! Carte e-poketra izay hitondra fivoarana eto Madagasikara, carte e-poketra hitondra fivoarana ho an'ny Malagasy rehetra.